Kolo FM manolotra ho anao ho an'ny bavy. Tantara nosoratan'i Ngiamatoa. Hovelomin'i Rakoto, Faly. Miaraka amin'i i Anita, Sofaniry, Niravo, Iraina. Mandray feo, Ando Ramanantsoa. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro faharoa. Tonga dia andeha hody ve ki ndry? Mety tonga dia hody akia za a! Mandreraka mihitsy ity tsy misy mpampianatra lava ity ka! Ny examen nefa tena efa akaiky. Izany ve ki dia mandreraka a! Za aloha tena faly be mihitsy e! Mba afaka mandehandeha aloha vao modiko. Andao aloha ki hiaraka tsika sy ndry a! Fa andeha ho aiza anefa aloha tsika e? Andehandeha any fotsiny e! Ry Tsiry koa hono mantsy andeha hiaraka amintsika ko! Dia antsoiko koa ilay ankiziko dia mba couple tsika no mandeha any ko! Sa ahoana hozy ndry? Humm, tsy azoazoko akia ilay Tsiry ndry iny ka! Tsy mahay mipetraka mihitsy na dia eo am-pianarana ary. Aa, tena aleo hijanona iny ka! Fa maninona ndry kosa izy e? Tia an-dry hono akia izy iny e! Inona tsara? Fa iny ve mitapy e? Dia ataony aiza hono Mirana? Mitapy amin-dry kia izy a! Raha za aloha ndry ekena any e! Zanaky ny mpanana anie kia ireny e! Tena raha za ndry hidirana any. Humm! Tsy miditra amin'izany akia a! Ny fianarako izao no mampiasa ny saiko fa tsy amin'izany mihitsy. Mba torohevitra fotsiny ny ahy fa miankina amin-dry ihany io e! Sao mantsy ananako tsiniko. Humm! Tsy misy tsiny-dry izany ka! Ah! Aleo hidaboka any izany resaka izany ka! Andao handeha dia raha mety an! Aza miantso olona hafa izany fa aleo tsika tsy ndry irery. Eny ary e! Mety izany fa andao handeha. Ndao aroko! Fa aleo mody aloha ihany an! Ny lera firavana ihany ky no adintsika fa aza manandry a! Ndao amin'izay. Fa aiza ihany rotsy ry Kaya a? Hatramin'izao mbola tsy tonga ihany. Tsy atao masony koa aloha Rabofy fa na za koa aza eto lasa ny saiko hoe aiza ary iny baviko iny e! Sady tsy fomba mihitsy izao. Fantatro tsara mantsy ny fandaharam-potoanan'iny zandriko iny. Audrey, Fa toa lozanao mandefa saina lavitra be eo fotsiny ndray fa tsy zavatra anontaniako anao no tianao akory. Ka tena variana fa azafady e. Fa ho aiza moa izy ry mama fa mety mbola taraiky kely fotsiny e. Ho tonga eo foana iny rangahy fa aza manana nareo e. Ka tsy fombany anie zao e. Ahoana an tsy hitaitaina moa e. Efa lehibe iny ry mama fa tsy zazakely intsony a. Mahalala an'izay tokony ataony iny fa aza manahy rangahy nareo a. Eny ary e. Fa mba jerijereo ihany iny anabavinao iny ry Kaya a! Ok ry mama, fa aleo aloha atoko kely ity sakafo nentiko ity e! Efa ela mihitsy tsika tsy mba niloaka hena izany dia mba nitondra kely ho mibandy. Izany ve? Fa taiza izany ianao nahita vola ka? Sao lahy mba nanaotao foana tany ianao io e? Mba nahita asa kely an'ilay tany dia izay no nazahoako azy ity fa aza manahy amin'izany rangahy ianao a! Hay! Mahatoky anao ary aho a! Mino aho fa hainao tsara ny fahasahiranantsika izao ka tsy hanaonao foana ianao any an! Eny re ry mama, lasa vetivety aloha hikarakara an'ity. Eny ary e! Fa inona no naela be an'lah tao e? Angaha tsy efa matory daholo ny olona ao amin'ilay saina ao ka? Efa natory fa mbola mamay be ny tanàna. Aleo izany ho'a ny fifantafa-vahoakantsika e! Andao amin'izay ary fa hahatsiro ity mission iray ity a! Ho hitan'lah eo moa e! Fa mankaiza marina moa izany ilay direction antsika mitsam androany e? Tsy koboko mihitsy. Azo raka ia a! Efa misy trano amboarintsika any. Efa vitanay efa ela ny plan fa manaraka fotsiny lah. Azafady aloha Rasedy, azafady aloha Rasedy. Ahoana? Tsy misy atahorana ve ity revy ity aloha e? Aza taitra an'izany lah rehefa miaraka amiko. Sedy anie lesy ity e, sedy ity. Tsy misy tsy vitan'izany sedy izany fa ok lah hitandrina a. Ok, matoky an'lah zany a. Zay no ilaiko zay ka. Tsoriko amin'lah fa na ny fonja aza ity tsy misy dikany amintsika ny miala any a. Manome signal fotsiny a. Efa tonga mamaky any daholo ny akama rehetra azony lasa any e. Tena mba ataovy resaka matotra koa Rasidy e. Tsy mino an'izany mihitsy ity zandry ity ka. Mba Tsy marina. mino an'izany aho ka tena mba marina mafy e. Mbola hita ialahy ary amin'izay fotoana izay angamba vao hino hoe tena mafy ity bandy ity. Ny akamako eto anie ity tena vraky e. Na hamaky banky aho, vitan-drahalahy tsara izany fa mandeha miandalana fotsiny lesy izany raka ah. Ndao rangahy ny ataony atao fa aza maty kambo nareo. Ah eny hoa, ataovy hoe maty kambo aloha za zao fa aoriana kely ao an, ho hitan'lah eo e. Ah ndao rangahy andeha fa mandeha ihany ny fotoana. Andao ary e. Fa taiza foana kosa ianao ry Nesy no zao indray vao hita an? Mianatra foana re za, zay no tsy nahitanao ahy, na rehefa tsy mianatra dia miasa. Hum, na izany kosa ary ve dia tsy mba manam-potoana iarahana mihitsy isika e? Malahelo anao anie aho e! Ka na za koa ary anie mba malahelo anao ry Malala e! Fa tsy maintsy miaina amin'izao aloha tsika ko! Zany ve? Mbola hiaraka hipetraka foana re tsika fa aza manahy ianao e! Eny ary e! Marina izany lazainao izany e! Marina izany an, marina izany! Ataoko inona koa ity izay tsy misy atao ohatran'io? Ny aminay sy Nary nga no tsy efa ho tanteraka dia ilaozako eo ity! Eh ô eh! Fa inona hono ity mahavariana be anao tampoka teo ry Malala a? Tsy variana izany re aho fa mba tsy nahateny kely fotsiny a! Hum! Inona ary no tsy nampiteny anao tampoka teo indray ka mba zarao amiko moa e! Ka eto aho vao mandinika fa tokony mbola handeha ho any amin'ny ville kay za io izao. An! Fa any inona any koa ianao ka? Misy client izay any dia tsy maintsy vonjena any an-tranony e! Sao mantsy ho lasako. Fa inona marina moa izany no tena asanao ty a? Inona e? Kaiza dôly e? Kaiza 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 kaiza? Fa inona koa ty manaiky ty ragay a? Sao fa lesy ialahy vao tonga nefa efa adiny firy izany no nijoro teto le ty? Mbola nandany mano tao an-tanàna ry bainina a! Ka taraikiraiky koa vao mifono le kopy elah e! Aiza e? Aa! Ahoana aloha fa izy no iza a? Ohatran'ny ohatran'ny vaovao be amin'ny bandy a! Calme elah, calme elah. Izy lesy ny nesy a! Vady be ako izy, vady be ako an! Angaha koa misy vady kely? Ianao daholo re zany e, ianao daholo zany, sady vady kely ianao an, no vady be e! Faly mahafantatra an'i Nesy zany. Za ndray zany ny kay akama vadin'ity e! Ohatran'izay mitsam tsy misaraka ihany zany e! Ohatran'ny hoe mpiray tampo mihitsy fa ianao nga ahoana a? Dia faly mahafantatra anao koa ary kay ah! Fa aleo aloha za handeha fa lozako nareo ka! Mbola maimaika koa mantsy aho io ko! Fa andeha ahoana sahady koa ary? Sao dia mba ny fahatongavan'ilay bandy ary no ohatran'ny nandroaka anao e? Tsy misy an'izany f'efa handeha mihitsy aho io no tonga ianao ko! Aleo ilay tsy izy handeha fa maika! Zay ky ry Malala fa amin'ny manaraka indray izany an! Eny e, zay fa mandra-pihaona ry kay ah! Okay ry Nesy ah! Aty e! Oadray, aty le makany amin'ny cité hoa aty. Aty Razoky be a! Aty! Tonga dia any Berafina io a! Ao Zoky a! Tonga dia miakara rangaha! Zay! Aty le maka any Berafina e! Ah, miaka aiza ry Neny? Aty ry Neny fa ho aiza? Mety tsy hitosika! Ho aiza Neny e? Miakara fa makany io e! Tsy raharahiako an'izany fa ny ahy ny vola ihany. F'inona ity ty ataon'lah ty raha sedy ha? Inona e? Ho amin'ny eritreritr'osy io rabôfy be dia bisy makany tosy nasain'lah andehanana, f'inona ary ty ha? Ohatray sady ramatoa efa antitra io ve lesy dia mbola ataon'lah an'izany ihany ha? Rakaya, manginy lava tsy misy idiran'ny lany amin'izany e! Ny ahy ity vola no tadiavina zay ihany! Na izany kosa ary e, olona hafa kosa fa tsy ohatran'ireny. Averina eto fa ty mankany eritreritr'osy fa tsy io ary! Inona ty ataon'lah ty? Aza mahasoso-paty ohatran'io lesy e! Raha tsy akamako ialahy fa tena ingaiko ialahy a! Ka mba olona hafa lesy atao fa tsy olona ohatran'ireny e! Ialahy anie mba manana mama ihany e! Mba saino ihany ny atao. Tena ohatran'ny marina ihany koa ny paozin'ilay izany ka! Aleo hidaboka any izany na izany ka! Kolo FM nanolotra ho anao Ho an'ny Bavy. Tantara nosoratan'i Ingahy Matoa. Novelomin'i Rakoto, Faly. Niaraka tamin'i. Soa Faniry, i Anita, Niravo, i Raina. Nandray feo, Ando Ramanantsoa. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Djihad. Pour vous, toujours pour vous, rien que pour vous, Cool FM, la radioactive.